Ice. Andalana farany. Yeah. KTL Pistolero. Aha, Tudax. Yo yo. Androany ny andro, androany fotoana ilasako fa fahasoavana ny fisiana, fijaliana ny fiainana, fanantenana tsy azo raha tsy atao ampisainana, dia ny endrika ivelany toa mendrika fanahy ratsy ho an'ireo tsy mijery afa-tsy ny hatsaran'ny tavany, tsy hitany ny ao anatiny dia laleo safidy ny bikany sy ny hakantony, nefa tsy tsapany fa fahasambarana tsy azo raha tsy voadika hatramin'ny fakany, dia vola lasa misapana, ny ray mandalo miserana moa ny ray miandry fitserana, dia naleoko safidy ny tsy tompon-toerana, satria na tompony aza mbola ferana, tsy manana hatsarana mihoatra le fanirian'ny tenany, satria ny tenany tsy mba mijery fanahy, ary tsy ho sakako ny hahita azy ho ampijalian-dry zalahy, satria za, za tsy naniry azy ho toa ahy, aleoko za ihany no mizaka azy ze zaka ho azy, satria manam-panahy. Farany no anehoako ny ao am-poko e. Ho lavitry ny sentosento sy toloko e. Aza atosika fa mila na ho namany fanohana amin'ny fiainana ny tanjon'ny fikambanana. Andalana farany no anehoako ny ao am-poko e. Ho lavitry ny sentosento sy toloko e. Aza atosika fa mila na ho namany fanohana amin'ny fiainana ny tanjon'ny fikambanana. Tena tia teny ny fotoana, fitiavana efa foana. Ny ranomaso mikoriana ao anaty fa tsy any ivelany no misafoana. Tsy fidiny hanonoana, noana fiainana mendrika mihoatra an'izay efa nitona. Ka mifona, ifonako ny haratsiako raha toa ka tsy mendrika anao ny hatsarako. Tsy haiko ny fotoana izay mety hiafarako, ka raha hifarana ihany ny aiko dia omeo anah ny fahasambarana mendrika ahy. Lavitry ny rosoka izay efa nisokaiko, satria tsisy mafy mihoatra an'izay efa nizakaiko. Na tsy zakako aza dia zakaiko, mamy ny aiko, dia mondra ny foko, ary tsy zakako raha ny fanahiko no itoloko, satria izay maha olona ahy, olona toa anao ihany aho, isan'ireo nivolavolana tamin'ny tanimanga aho, ary mety marary aho, mety maty aho, yeah, na dia alahelo ary ny mandrakotra ahy. Andalana farany no anehoako ny ao am-poko e. Ho lavitry ny sentosento sy toloko e. Aza atosika fa mila na ho namany fanohana amin'ny fiainana ny tanjon'ny fikambanana. Andalana farany no anehoako ny ao am-poko e. Ho lavitry ny sentosento sy toloko e. Aza atosika fa mila na ho namany fanohana amin'ny fiainana ny tanjon'ny fikambanana. Andalana farany, andalana feno fisaorana tamin'ireo rehetra vitanao. Ianao no toy izao, ianao no nahatonga an'ilay fo lasa mitalaho. Mitalaho lesona ho an'ny hafa nefa fa tsy ho aminao. Ka misaotra anao, fa raha tsy teo ianao dia tsisy ny ohatr'izao. Raha tsy nanaiky ianao dia tsy ho tsapako ny tena tianao. Fitiavana sa kilalao, vatana sa fanahy. Olombelona toa anao ihany aho. Manana ny fahalemeko nefa kosa manana ny fahendreko. Fahendrena izay tsy tsapako raha tsy voadona ny vatako. Fahendrena izay tsy nindramako fa natosiky ny fo voadona. Ka misaotra anao, misaotra fa sao vao tsapako ny hasarobidin'ilay fitiavana tao anatinao. Ka ifonako aminao raha tsy nanana endrika tamin'ilay nitediavinao. Satria very fanahy, very tao anatin'ilay fitiavana izay tsy mendriko ho ahy. Andalana farany no anehoako ny ao am-poko e. Ho lavitry ny sentosento sy toloko e. Aza atosika fa mila na ho namany fanohana amin'ny fiainana ny tanjon'ny fikambanana. Andalana farany no anehoako ny ao am-poko e. Ho lavitry ny sentosento sy toloko e. Aza atosika fa mila na ho namany fanohana amin'ny fiainana ny tanjon'ny fikambanana. Andalana farany no anehoako ny ao am-poko e. Ho lavitry ny sentosento sy toloko e. Aza atosika fa mila na ho namany fanohana amin'ny fiainana ny tanjon'ny fikambanana. Andalana farany no anehoako ny ao am-poko e. Ho lavitry ny sentosento sy toloko e. Aza atosika fa mila na ho namany fanohana amin'ny fiainana ny tanjon'ny fikambanana.